Ao roa ihany neny mba hividiano kasikety zay fa raha roa aligny madiny ny vidiny. Hosina? Roa aligny. Kasikety vidiana roa aligny? Dia samy misy kasikety latsaka an'izao fa dia izao aby. Ee, raha tsy mba misy managna an'izay mihitsy anefa. Ah, kasiketin'ny mpanao basikety malaza be agny Amerika agny io. Aia koa ro misy an'izao kasikety izao? Ke amin'ny grande surface ao aloha. Ka lehilahy anie dia samy mividy raha latsaky ny iray alina mihitsy. Sady le mahazo an'izay anie aho neny. Tena nataoko tsy maintsy voalohany any an-dakilasy na farafaharatsiny faharoa. Hono moa neny. Hum? Io hono le ialany ko raha vao nividy casquette tamin'ny herinandro igny. Ko natao aia sahady. Moa dia atao ina aby zao casquette fatratsy zao? Fa nisy nangalatra tandrindry ao ve roa zay ko. Hum. Ahoana neny mba hividiano casquette zay ah. Hum, tena safoko ny casquette-ko iny tena angalarin'olo. Raha te lafo aby io ve ry vidinao fa esa hisy mpangalatra. Ty. Ty andehanana bus nge de vizaka. Misaotra betsaka neny. Zay, zao de zao ny ahy zay de roso. Eh, de ferina miditra aty zay casquette zay a. Eka. De efa manomboka sa sa ho amin'izy koa any ty disan-janakao ty. Disa ina roa? Io hadalana be ataon'i Liako io fa ho ina koa. Impiry moa zay vao kaiky an-dakilasiny agny noho ny tsy fahaizany raha ny raha ianarany agny. Tsy vitan'izay nga hitanao mitoa-tsato isaky ny faran'ny herinandro io. Tsy de mandrangao le tamboho aby io spectacle e, kilonga-pela ro tozoniny amin'ny tamboho eo. Sady iza zao aminao? Tafahoatra loatra ny fampiatanao an'i igny. Raha tsy anagnako firy an'igny fa lahy tokagna, fa na fotoagna fangalana amintsika zao. Ako zay tsy anagnam-piry azy zay ro ampihinanana ny maloto antegna antegna ray aman-dreny? Aa! Asa fa na mba nampihinaniny maloto. Hay. Rehefa tsy handray fepetra amin'ny fanagnana azy ianao dia ho raisiko ny andraikitro. Raiso. Masaka ve reo ny vary neny? Kely sisa. Fa ialahy tahia. Ha? Aha ro baba vao nandehandeha ny tagny amin'ny magasin ihany nijery famataranandro. Fa zany moko fa nivery moko ny famataranandroko igny. Nariana koa? Sendra izany fa ny sendra nanao ana récrétion agna izany de hadinoko tambony latabatsa eo de. Nangalarin'ny kilonga? Eh eh. Hum. Te aloha ina loatra ro neny manjo anahy teo. Asa malahelo fa ividianako, zay? Misaotra neny. Hividianana ina? Misaotra. Dia isaky ny magnary raha ve ilay io dia vidiavidianana fahatany? Ko raha ilaina anie ro ny famantaranandro. Impolo very famantaranandro ilay io dia impolo hividy koa anao? Hay ko raha matoa misy mangazay dia natao hampiasaina. Ina zao ry tsy ren'ny lerana an-dakilasy agny ina? Sa mahazo mividy an'izao aho. Mandregny teo ana. Mandehana miangana. Ody. Hay, nanao akory le kela ny tara. Ah, miala tsiny lesy fa tena nisy raha tsy maintsy vao nojereko vetivety. Ary soa akanjo any le aky ty. Ze raha hanaovan'le aky ty mipoapoaka aby. Tian'ialahy angaha ty? Tena tiako mihitsy ny akanjo sahala amin'ireto. Misy raika izay amin'ny mangazay ery mitovitovy amin'ity. Fa ny lafo manko tsy araka ny vola. Ee. Amidiko amin'ialahy ty le tian'ialahy. Ataovy sérieux e. Ah, tena marina? Dia oziana ary famarotan'ialahy an'igny aminahy. Omeko an'ialahy iray alina ity. Aia, sa zakako izay, anaka 5000 maty ve leka ro mba argent de poche. Raha 2004 anie leka vidianan'ny neniko an'ity. Eko izay ro sa mba hividianako, tsy maharaka ny volako. Manam-bola anefa ialahy izao? Eh, aty aminahy ny 5000 izay, raha mba argent de poche nangonangoniko izay. Aia ao jereko e. 5000 ve atakalon'ialahy ny akanjo iny? Eh, meko ny ialahy le misy vola tokoa amin'ialahy any. Fa dia zao tena tapaka mihitsy. Rabofo manko tena tsy mety magnome magnome vola koa fa tena sakanan-dRabay iny. Nefa asa manana sigara. Dia omen'ialahy ahy zao zany iny? Eh, iny anie karon-drazana fa tonga dia iny. Zay fa hisolo vetivety ambadika ao ah. Eh, chance le. Mandeha ve izy io? Eh, eh, mandeha. Fa zany manko ho avy eo manko le aka namako iny fa ngay hanao travail de groupe. Ay, aa. Tsara rehefa mahay miara-miasa ka. Ny atao hoe Mandroso. Tsy izay. Akory aby. Akory manahoana? Samy agnahy moa. Hono le. Say ity ny akanjo lazain'lah hono nisy nangalatra? Eh, eh, izy iny. Ka ialahy mihitsy nangalatra ny razanako! Azafady aba, sa mba nangalatra an'ity aho? Fa ilaka zanakao ty ro nivarotra an'ity taminah. Raha nitady vola i tamin'izay fa hoe saika enao omen'i mama ny vola koa hoe de tsy maintsy mitady lalam-bola hafa hoe i. Asa mba mpangalatra zao. Zao raha tokoa? Eh, ko na ny namanay ireo aza efa manamanan-draha tamin'azy aby, namidiny. Andriamanitra o. Inona izao no mampisaifosaifoka an'lahy ina? Lako niteraka vola savy amin'ny tarehin'ny lako ianao fa misaifosaifoka amin'ny fahatany eo ao. Very. Ny inona no very? Very ny fihinanako.